dia ny mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro izay hitsahantsika ho avy ity. Hitohy hatrany ny orana any amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara sy ny morontsiraka atsinanana fa hihitatra amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany andrefana izany manomboka ny alakamisy. Ho mafimafy ny fitsokan-drivotra ato anatin'ny 48 ora ny amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia tsy dia mihetsika firy fa somary hahatsapa hafanana ny aty amin'ny faritry ny afovoantany manomboka ny alakamisy indrindra ny amin'ny tolakandro. Dia izay izay ny amin'iny fa toy izao manaraka izao ny toetry ny andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana ny amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana iny. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany amin'ny morontsirak'i Sofia sy Vatovavy Fitovinany. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana ny amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny mahazo ny faritra Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny Diana, Sofia sy Boeny iny. Hanorana tandrifin-drahona ao Miandrivazo sy Tsiroanomandidy. Hibaliaka be kosa ny masoandro any atsimo andrefana, Androy sy Anosy any. Andrahona ny andro, ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana fa hifandimbiasana ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolon'ny andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia eo anelanelan'ny 16 sy 18 degre ny maripana no tombantombanana ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny any amin'ny faritanin'Antsiranana any, 24 degre tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara. Ny faritanin'i Toamasina 23 degre ary any Mahajanga 24 degre celsius. Ny maripana ao amin'ny rahampitso tolakandro kosa dia 34 degre celsius no tombantombanana any amin'iny faritra Antsohihy iny. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hibaliaka be ny masoandro ny any amin'iny faritr'i Bangkok iny. Hifandimby amin'ny rahona izany any Milan, La Réunion sy Nairobi ary Johannesburg. Hanorana ny faritr'i Seychelles sy Comores, hanorana tandrifin-drahona ao Paris sy Maurice. Iray degre celsius ny maripana ambany indrindra no tombantombanana any Paris sy Milan any. Dia izay sy izay no meteo antsika mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.